Bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny fonony sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Irana avokoa ny ankohonana miaraka amin'ny Sparkle, fijery logité. Sparkle vaovao, mira ondava ny ankohonana. Chic et Fabiola, la référence de la mode africaine. Manolotra anao, logité. Evena, spaghetti vita amin'ny totom-barim-bazaha natoraly nofantenana toy ireo hanim-pitolohan'ny mpanjaka. Mankafy ny spaghetti Evena, eto ampijeriana logité. Total vous présente le JT. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alakamisy fahina amby roapolo ny volana jolay taona 2024 amin'ny fitora sasany katroko izao toboko lasa toboko fahafaly izahay tafaona aminao indray atao anatin'ny logité ary manasanao naaraka izany hatramin'ny farany atolotra anao ireo tembaovao any androany. Isan'ny teboka telo ifotoran'ny fanatanterahana ny fifidianana ny fitoniana ny fitantanana ary ny fandriampahalemana io no nambaran'ny Prime Ministra androany. Napiakapeo manoloana ny rafitra vaovao mifehy tsena androany ny poniny Tomasiny. Itoy amina sehatra samaro ny fiaraha-miasa ao Madagasikara sy Inde indrindra ny resaka fambolena. Mitana ny larana faharoa amby roapolo i Madagasikara amin'ny afanganan'ny internet ao aminy raha araka ny filaharana navoakan'ny MLab mandray anjara lehibe amin'izany ireo kabla ampiasain'ny Telma. Fa nisandreo biby ahina olona antaminina ny lemurien na ny varika. Anivelany tovolahy enina amby roapolo taona no nanapoaka bomba manoloana ny masovoan'ny États-Unis tao Pékin androany. Ankafaliana indray toko klasitoko vavy no hitsizena ny tokatranao amin'izao alay izao ary anasananao mpanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Ireo no isan'ny atolotray mianadasy ny ekipa iray manontolohantsika amin'ny tapany faharoa dia anambaintsika mazava ho azy fa zao aloha atombotsika ao anatin'ireo andiam-baovao ao anatin'ny alahiny. Paperline, le choix de votre succès. Vivrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokony vaovao miaraka amin'ny Orlac. Ny pejy sosialy avy hatrany mivoatra trano ny postra arakajy mirindra tanjona ny anamorana ny fiainana andavanandro amponina. No mafisy ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina androany fa mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena ny postra ny filoham-pirenena izay nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny fivorian'ireo mpikamana ao amin'ny postra manerana ny Afrika. Mandray anjara amin'ny fampandrosoana maharitra ny firenena ny fivoaran'ny postra tafiditra ao anatin'ny vinan'ny fitondram-panjakana rahateo ny anatsara io tontolo io ary anisany no amafisy ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina nandritra ny fanokafana ny fiaonam-ben'ireo mpisehatra ao amin'ny postra eto Afrika androany izany. Mesdames et messieurs, le numérique pour tous. Efa maro ny izaka nataon'ny fitondram-panjakana ahafahan'ny malagasy mampiasa fitaovana nomerika tafiditra ao anatin'ny politika mpanjakana fisandratana mirindra izany tanjona ny ahafahana manakaiky hatrany malagasy amin'ny sehatra rehetra efa mikely soroka rahateo ireo tompon'andraikitra amin'ny fanatrarana izany. Les avantages de la révolution du numérique. Tombony maro no azon'ny Madagasikara orin'izao fiaonam-be izao anisany hodiniana mandriry izany mantsy ny ametrahana paikady hitondrana fampandrosoana amin'ny alalan'ny postra arakajy mirindra. Amin'izao fotoana izao moa efa misy ilay antsoina hoe fampandrosoana ny eo amin'ny lafiny arabola. Hitantsika zao fa hoe efa azo atao zany no mandefa vola amin'ny alalan'ny telefona. Efa azo atao ny manao varotra amin'ny alalan'ny telefona. Izany zany dia zany rehetrarehetra zany no dinihana ao anatin'izao conférence izao mba ilazana amintsika zany fa tena efa mivoatra be ary mivoatra aingana dia aingana ny tontolon'ny postra ao anatin'le hoe kajy mirindra na le numérique io zany ka dia zay no atrehana ary tsika
malagasy sety madagasikara efa tena tafiditra ao anatin'izany mihitsy. Nanomboka androany ary aritra roa andro ny fiaonam-beny ireo mpisehatra ao amin'ny postre na ny Union panafricaine des postes etsy amin'ny CCI Vato no anatanterahana izany. Délégationna marobe avy amin'ny firenena 17 mpikambana ao amin'io no tonga anatrika izany. Fa ny Tomasina kosa dia niakatra ny feo ny rohotra nidina an-dalambe ny vahoaka tao Tomasina io maraina. Anton'izany ny tsy faneken'izy ireo ny rafitra napetraka sy ny resaka mandefa efa lafo amin'ny mpanambola ireo tsena lehibe ao Tomasina nandiso izany anefa ny ben'ny tanàna tany toerana nanatrika izany ihany koa Rodan no Menjanahary. Ny rohitra nidina an-dalambe ireo mpivarotra teto Tomasina io maraina io. Antony voalohany nahatonga izany ny tsy faneken'izy ireo nitetikasa izay kasain'ny ben'ny tanàna ho apetraka amin'ireo tsena telo lehibe eto an-toerana dia ny bazarina Ankirihiry sy ny bazarina Ambolomadinika ary ny bazary kely izany. Nanainga feo izy ireo hoentina manohitra izany. Izahay mpivarotra eto Tamatavy dia tsy manaiky ny fanalana ny mpivarotra ary famezana ny toerana ivarotanay ho an'olo tokana sy ho an'olo mbitsy. Oka malagasy fa zay za mpividy entana tsy miala zany tsy anaovana projet zany toerana fa ivarotana. Ary 100 tompoko namelomonay vady aman-janaka fa tsy amina miliona amina miliara. Dia aloha zay ivarotra aminay 100 fa oka tsy fanelingelina. Ka noho izany lavinay tanteraka tsy mahazo mikitika ny bazary ianao na Ambolomadinika na Valpension na Ankirihiry na bazary kely tsy ekenay. Dia efa tsy mikitika an'io ianao dia milamina izahay. Fa raha mbola manana an'izay ianao dia tsy milamina koa izahay fa ho hitanao eto foana izahay mandra-pavita an'izay. Ny zotra ny azon'ny lapan'ny tanàna Tomasina ireto farany tao aorianan'izay. Nosakana mpitandro filaminana izany. Nisy mihitsy ny famparitahana azy ireo tamin'ny alalan'ny baomba mandatsatra maso. Tsy nasakana ireto farany anefa izany. Raha ny fanazavana nomeny ben'ny tanàna ny Tomasina tetsy ankilan'izay dia tetikasa hoentina manatsara ny endriky ny tanàna izany. Ary fampilazana amin'ny tokony anarahana ny fentra efa napetraka no nalefa nanomboka ny alatsinainy lasa teo. Nandalo tany zay inona zavatra misy tsy fanaran-dalàna. Ny lalàna dia mazava tsara ny lalàna fa ambony arabe tsy azo ivarotana. Vonona ifampianana ny rotonta miandry ny fiaonana izay ho tanterana ankehitriny ahafantarana ny mety ho fandehan'ny raharaha eto amin'ny renivohitry ny faritra Atsinanana. Olona maro moa no mampiasa sy misitraka ny tombontsoa eto amin'ireo tsena ireto ankoatran'ireo mpivarotra. Fa ny pedi politika kosa isan'ny teboka telo ifotoran'ny fanatanterana ny fifidianana, ny fitoniana, fitantanana ary ny fandriampahalemana. Io no nambaran'ny Prime Ministre androany raha namafa tanjon'ny gouvernement tamin'izao fotoana ny fanomanana ny fifidianana. No mafisiny ihany koa fa malalaka ny fanehoan-kevitra eto amintsika saingy tsy mifanaraka amin'ny demokrasia ny fanakanana ny fifidianana amin'ny alalan'ny herisetra mitaritra izay resaky ny Prime Ministre izay ary miaro Sorojo Ravaka sy Dolphe Rakotoninena. Tokana ny tanjona ho an'ny gouvernement tamin'izao fotoana dia ny fanomanana ny fifidianana araka ny nomafisiny Prime Ministre androany. Isan'ny teboka telo navotra ny fahifotoran'ny fanatanterahana izay fifidianana izay ny fitoniana, ny fitantanana ary ny fandriampahalemana. Nasongadina ihany koa fa mitaky tsy fitanilana ny fifidianana izay atao eto amintsika ary fifidianana malalaka na ho an'ireo kandida hilatsaka hovidiana izany na ho an'ny olom-pirenena hifidy. Ary izay no mahatonga ny vahoaka ohatrany hoe tsy maharisika intsony hifidy satria fantany fa tsy hajaina ny safidiny. Nitondra ny fomba fijeriny ihany koa ny lehiben'ny gouvernemanta manoloana ny hetsika kalamanjana toy ny saika nataon'ny hery fanorenana ifotony farany teo. Ho an'ny Prime Ministre tsy mahagaga raha misy ny tsy fitovy-kevitra satria malalaka ny fanehoan-kevitra eto Madagasikara araka ny soatoavina napetraka dia ny demokrasia. Ny fialantsika amin'izao krizy izao dia amin'ny alalan'ny fifidianana. Tokony hoentina zany fanehoan-kevitra zany andrisina lahatra izay ny olona azony nao afaka manaiky ny hevitra ao fa ny fanakanana kosa amin'ny alalan'ny
violence ohatran'izany a dia ataoko fa tsy kilalao politika zany tsy kilalaon'ny demokrasia zany sokajiana ho solotenany fahefam-panjakana kosa ny tompona andraikitra rehetra amin'ny lavitany hoy ny prime ministre misy arak'izany atrikasa tao amin'ny lehiben'ny distrika 720 miompany indrindra amin'izay resaka fifidianana izay izy aloha ny tapany voalohany azona tolo tao anatin'ny alahionina itoy ny fandarantsika aorindre tokam-barotra ireto eny ary toy izantsika ny fandaharana eo amin'ny fiara-miasa Madagasikara amin'ny any ivelany satria firenena isany efa ela ny ara-ny asa ta Madagasikara i Inde. Sehatra maro no niompanan''izany ary mbola vonona ny anoana ireo tetikasa maro ny indiana raha araka ny nambaran'ny masovony Inde monina sy miasa eto amintsika ny voatra raha teo izany nandritry ny fampitana mivantana ny kabarin'ny prime ministre indiana teny amin'ny bureau-ny ambasady eny Tsaralalana omaly tolakandro nanatrika izany ka mitatra ny vaovao antsika i Andry Lalaina Andriamasy Doda Rajaranjato. Tetikasa pampandrosoana maro toy ny varotra ny asa vaventy ny fahasalamana ny teknôlôjia sy ny fivoarana arakajy mirindra no ny ara Madagasikara sy Inde ny asa hatr'izay ka hatramin'izao tetikasa maro no efa novatsiany gouvernemanta indiana vola tsy miankina betsaka ny vola ho ampiasaina nefa izany fa miankina amin'ny tetikasa sy ny hatsarany ary ny fiatraikany amponina tetikasa maro ateo no mbola eo andalam-pandiniana amin'izao fotoana right now eo pamalina ny fangatahana izay mitentina 80,7 millions de dollars miaraka amin'ny gouvernement malagasy zahay mikasika ny fambolena izy io sy ny mécanisation agricole which we are talking with the Malagasy government right now. Efa nanika ny roapolo taona mahery izay Inde no niroso tamin'ny fandrosoana arakajy mirindra sy ny teknôlôjia amin'ny fifandraisana teboka lehibe no nampitosika amin'ny firoborobon'ny toe-karen'i Inde izany ankoatr'ireo dia no marina ambasadin'i Inde monina sy miasa eto Madagasikara ihany koa fa ny indiana dia miasa mafy sy miezaka hampandroso ny tenany ary tsy manao ratsy ny hafa izay toetra irina izy ireo mba anana malagasy ihany koa miabo valisan-jato isan-taona ny fitombony ari-karena faoben'ny Inde ka mahatonga azy ireo ho eo amin'ny larana faefatra maneran-tany ary anana ny toe-karena faran'izay mandroso ankehitriny. Eo amin'ny vaovao ny raharam-pirenena kosa dia mahatsiaro manana nandraikitra goavana amin'ny firenena ny mpianatra ny ivon'ny sekoly manofa no mpitantan-draram-panjakana. Omaly nisy ny famelabelara-kevitra ny rana tamin'ny filohan'ny anteny mirandoolona izay nanambara fa miezaka maneranenina izy ireo ary mitady filaminana amin'ny fotoana isian'ny korotana fanadihadiana eo amin'ny rindra-tsary ny kasambola manana. Manoloana ny toedra raha-pirenena amin'izao fotoana izao dia manana andraikitra avokoa ny olo-pirenena rehetra tsy mitaza-potsy ny zava-misy ny eo anivon'ny anteny mirarotonta indrindra fa ireo loholona manana andraikitra anara-maso ny asa vitan'ny gouvernemanta izy ireo ary mitsikera raha toa misy tsy mety anisan'ny lehibe ataona izy ireo ihany koa ny fanelanelanana. Conseiller no manana rôle na médiateur médiation amin'ireo olon'ireo. Toy izany ihany koa ny fifandraisana amin'ny institution hafa volazako teo ny gouvernemanta fa fifandraisana ara-dalàna ihany koa dia afaka ny atao amin'ny Sénat zany a manontany ny gouvernement manao rapport ny gouvernement kanefa misy fitaovana maro samihafa ahafahany atao amin'ny Sénat mifandray izy ireo ny filoham-pirenena aloha dia miantsika tsy afaka mankaty filoham-pirenena. Nanao fanadihadiana ny teny anivon'ny mpianatra ny sekoly ambony manofana ho mpitantan-draram-panjakana ary nijery ny asa vitan'izy ireo mandritry ny fotoan-tsarotra lalovan'ny firenena toy ny fitokonana isan-karazany. Dia nondra zavatra mifaomofao be dia be teto amin'ny firenena tao anatin'ny volana maromaro izay nahitana fa nisy fikorontanana ara-tsosialy maro be dia nanapa-kevitra izahay hanao an'izay fanadihadiana kely izay ary hitondra ihany koa ireo vahaolana mifandraiky amin'izay raha ohatra ka misy filanan'izany. Omaly nisy ny famelabelara-kevitra no tanteran'ny filohan'ny anteny mirandoolona mikasika ny asa vitan'ny anteny mirandoolona sy ny fiatrehany ireo fotoan-tsarotra lalovan'ny firenena. Eo amin'ny seritry ny fandriam-pahalemana dia tsy mitsarotra molavola paikady hoentina miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny eo anivon'ny polisy pirenena.
ankoatr'ilay hoe polisy manakaiky vahoaka isan'ny fomba fiasa iray ihany koa ny fampiarana ny culture de dénonciation izany hoe fitaizana ny olom-pirenena hitorotoroka mba ahafahan'ny polisy mametraka ny stratégie ny fandriampahalemana arahintsika ny fanazavana mikasika izay. paikady apetraky ny polisy-pirenena hanamafisana ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana ny fanakekezana ny vahoaka. Eo ihany koa ny fiarah-miasa matotra amin'ny sefokotany sy ny voamerany fandriampahalemana ary indrindra ny fampandraisana anjara ny olom-pirenena toy ny fampiarana ny culture de dénonciation. Tezaina ny olona hitorotoroka zay ny hoe dénonciation hitorotoroka mba ahafahan'ny polisy mametraka ny stratégie ny fandriampahalemana. Qui dit vitrine les policiers demandent la redevabilité en population de fabatokitsika ny dia iena ny asan'izio manandanja amin'izay ady amin'ny tsy fandriampahalemana izay ny famerenana ny asin'ny fahefa-mpanjakana hoy ny prime ministre. Famerenana ny asin'ny fahefa-mpanjakana izay mifandray ihany koa amin'ny famerenana ny fitokisany vahoaka. Tokony averina ny fampitokisana dia ao anatin'izany famerenana ny fampitokisana zany dia tokony tsy hisy tsony tsolotra tsy tsony zao kolokolo maro be isan-karazana zao zay tena mamono firenena. Ao anatin'izao famerenana ny fandriampahalemana zao dia ilaina ny isiny fitsarana tsy mitanila ary tsy le vahoaka tena efa sahirana amin'izao fotoana zao no mbola gidragidraina koa. Entitra araka izany ny prime ministre Androany nanambara fa hojerena arakaraka ny vokatra azony ny tompon'andraikitra tsirairay. Raha mbola mitohy ny asan'ny jolay, raha mbola mitohy ny asan-dahalo dia misy tsy fandraisana andraikitra amin'ny isam-baratonga ao anatiny. Ka zay kosa mila fahasahiana ny mahakasika an'izay hojerena amin'ny vokatra zay azony na vokatra ratsy na vokatra tsara zany ny tompon'andraikitra ary fa manomboka zao ny zany fametrahana zany obligation de résultat zany. Amin'izay pejiny tsy fandriampahalemana izay dia fantatra fa votsitra io tolakandro io izy efatra amin'ny rahalahy izay mpiasany orinasa Kromita malagasy nisy nakankeriny tany amin'ny faritry Bréville iny. Avadika mahakasika an'iny fa eo amin'ny sehatry ny serasera sy ny internet kosa dia mitana ny laharana 420 i Madagasikara amin'ny fanganany internet ao aminy raha araka ny filaharana navoaka ny MLab. Mandray anjara lehibe amin'izany ireo kabla ampiasain'ny Telma nanomboka ny taona 12 hatreto aloha dia ny kabla Isi sy Léon no ampiasaina eto Madagasikara. Efa iamporoa izany atsoatsy raha ny fanazavan'ny tompon'andraikitra tamin'ny Pierdina Razafindramanana sy Dolphe Rakotiniana. Firenendehibe maro toa ny Kanada sy Frantsa no mbola aoriany Madagasikara amin'ny fananana internet matanjaka. Tonga hatreny amin'ny 4.5 megabits isan-tsegondra ny hafainganam-pandeha ny connexion eto Madagasikara. Tafiditra anisan'ny débit tsara indrindra maneran-tany dia satria izay zany dia manana sortie internationale anankiroa. Ny anankiray izay notokana tamin'ny 2010 ici izahay tellement no manana capacité lehibe indrindra ao anatin'io kabla io. Izay zany ny tompon'antoka ngeza indrindra ao anatin'io kabla io. Ankoatr'izay dia misy ny câble Lyon izay nanomboka tamin'ny mars 2017 no nividianany tellement capacité tamin'io kabla io ary nanomboka tamin'izay dia raha sanatria misy fahatapahana au niveau any aty amin'ny connexion aty Tuileries zany aty amin'ny ici dia ny capacité rehetrarehetra ny client dia sécurisé izany hoe tsy mahatsapa fahatapahana ny client fa tonga dia mivadika avy hatrany amin'ny liaison internationale faharoa. Tanjony tambazotra mpifandraisana Telma ny ahatonga ny malagasy rehetra hisitraka internet amin'ny kalitao tsara. Amin'izao fotoana izao dia efa manana tetikasa anampy isa ireo kabla roa efa misy ny Telma. Manana projet ana 3e sortie internationale zany Telma amin'izao. Izy io dia ampifandray an'ny Nostsika ao Fort-Dauphin izy no tonga amin'ny la Réunion nosy ny Océan Indien la Réunion Maurice sy Afrique du Sud. Izy io mise en service any amin'ny début 2019 any efa manomboka zany ny asa amin'izao.
zay ny anankiray a faharoa fa mbola en projet a misy sortie anankiray koa izay hiditra ato Mahajanga mampitohy any Comore sy mampitohy Madagasikara Comore. Ankoatr'izay lahara-pahamehany Telma ihany koa ny anamoratrany ary tazona ny laharana voalohany amin'ny tambazotra mpifandraisana misy eto Madagasikara. Manana l'héberger hoe mampiatrano serveur ny Google, YouTube, Facebook zany tena amin'izao dia izay ahafahany mpanjifa manana hafainganam-pandehabe kokoa satria tsy mandeha maka ny contenu any ivelany izany fa ato tena. Marina faharoa faingo iray isanjato ny mponina eto Madagasikara ihany hatreto no manana internet. Pediny tontolo iainana dia anisan'ireo biby ahina ho lany tamingana ny lémurien na ny varika. Olona hatreto ny tsy fahatsapan'ny tsirairay ny lanja nyity biby tsy fahita raha tsy eto amintsika ity antony mahatonga ireo mpisehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana hanokatra ny portail des lémures de Madagascar na ny site web ampahalalana ny varika eto Madagasikara. Manazava ny fampiasana izany indrindra ity fanadihadiana entiny mpiaridana Razafindriamanana sy Anja Rakotonorainy amintsika manaraka ity. 13 hatreto ny isan'ny karazana varika eto Madagasikara. Ahina ho lany tamingana nefa izany raha tsy misy ny fandraisana andraikitry ny tsirairay toy ny fiarovana ny ala mba tsy ho may. Eo ihany koa ny fanomezana lanja ireo biby amin'ny alalan'ny fampiasana internet, forum en ligne amin'ny alalan'ny vavahady-pahalalana ho an'ny varika eto Madagasikara. Io vavahady-pahalalana io raha eto Afrika dia tsika malagasy irery ihany no manana vavahady-pahalalana na portail natokana ho an'ny primaty. Misy natao hoe forum en ligne izay ahafahany olona rehetrarehetra manontany manome hevitra raha misy ohatra hoe torista ohatra miditra any anaty ala ka maka sariny mahita sarina gidro izy na varika dia tonga dia afaka alefany directement ao amin'ny forum en ligne io le sary na le document na ohatrohatr'izany. Tanjona amin'ny tetikasa ihany koa ny ampandroso ny fizahantany eto Madagasikara izay tafiditra indrindra ao anatin'ny vina ny fitondram-panjakana. Misy an'ilay application mobile izay ahafahan'ny olona rehetrarehetra mampiasa anazy téléchargena fotsiny ilay izy dia afaka miditra any anaty ala ianao miaraka amin'ny fianakaviana dia maka sary lémurien dia tonga dia tafiditra directement amin'ilay portail des lémuriens ilay izy. Nampahafantarina androany ny fisokafan'ny vavahady-pahalalana ho an'ny fiarovana ny varika. Mpiara-mombona antoka maro no niara-ny salahy tamin'ny fanatanterahana izany. Ny maresaka resy-pirenena any Pékin. Tovolahy 20 taona no nanapoaka bomba manoloana ny masovoan'ny États-Unis tao Chine androany. Tsy nahomby ny fanapohana nataony fa naratra nandritry ny fikirakirana izany izy. Tsy nisy kosa ny olon-ka fanaratra na ny namony eny. Une explosion à l'ambassade des États-Unis. Sehoana fipoahana tao amin'ny masovoan'ny États-Unis tao Pékin io maraina io. Niezaka nametraka bomba tao an-toerana ny lehilahy iray raha ny fanazavana dia naratra vokatra izany ity lehilahy ity ary tsy nisy olon-tsotra nitondra faisana tamin'izany. Intérieur des locaux de la représentation américaine. Raha nitatitry ny mpitandro ny filaminana ihany koa dia nalefa tany amin'ny hôpitaly ilay lehilahy tao aorian'ny asa ratsy vitany. Tsy misy atahorana ny fahasalamany. Fantatra kosa fa 20 taona izy ary avy any Mongolie antérieur mialohany nahitany mpitandro ny filaminana dia efa maro ireo sary miparitaka manoloana ireo setroka miparitaka teto amin'ity maso ivo amerikanina ity. Ho an'ny Frantsa kosa indray tsika nitondra fanazavana momba ny raharaha Benalla ny mpiara-miasa akaiky amin'ny Emmanuel Macron namafisiny fa tsy mampiasa olona hafa ankoatra ireo mpitandro ny filaminana izy ireo hiaro ny filoham-pirenena. Mitohatra ny fakanam-bavany momba ny raharaha Benalla nitondra ny fanazavany androany ny mpiara-miasa akaiky amin'ny Emmanuel Macron manoloana ny commission. Mieritreritra hoe nahazo toky ianareo tamina fantarana fa tsy misy mpitandro ny filaminana hafa ao amin'ny lampam-panjakana Élysée. Tsy mampiasa olona tsy miankina ihany koa izay hiaro ny filoham-pirenena ary tsy mbola nisana amin'ny fiarovana ny filoha izany Andriamatoa Benalla. Fanontaniana mipetraka amin'izao ny hoe fananinona no tsy nitory izy ireo manoloana ny herisetra nasehon'ny Benalla. Et pour ce qui est de l'article 40, ho any andalana fefapolo amin'ny fehezan-dalàna famaizana sy izay kely haiko tsy nisy ny pirofo na ahafana metraka fitoriana ny ainga tamin'io andalana fefapolo io. Qu'une saisine au titre de l'article 40 serait justifiée.
izy ihany koa no mamarina ny tapany voalohany ho an'io légité androany alakamisy faina amby roapolo ny volana jolay ny tapany faharoa iarahako amin'ny vahiny ireto izany. Ny fiantso irapona ao Grèce indray no nanontaniana ny olona ao anatin'ny oyanao tamin'ity androany ity. Alika iray namono fitoerana entan'ny fiaramanidy no hoentina ao anatin'ny hafakely. Ireo rehetra ireo no miandry anao ao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny andro lalaina sy ingabe ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ao manaraka indray.